Eo amin'ny tontolon'ny hetsika indray kosa raha moa isan'ny hetsika izay isongadina moa atsy ho atsy ny La Grande Foire de Madagascar Back to School, izay karakarain'ny Fima FM. Isany mpanohana an'ity hetsika ity moa ny Indomie, ary izay indrindra mikasika ny Indomie indrindra moa no ho resadresantsika eto amin'izao fotoana izao, andraisantsika ny pastera ihany koa izay Double SIM, Android, tablette sy ny maro hafa koa. Hoe fanohanana Indomie ny hetsika Back to School izay. Miarahaba ny pastera. Dia miarahaba antsika mpijery ny MATV, miarahaba anao, Tinasoa. Manahoana sy manahoana mikasika an'izay hoe fanohanan'ny Indomie ny hetsika Back to School izay, ohatry ny ahoana moa ny Marina zany, marina zany. Ny Indomie dia manohana ny ity hetsika ataony Back to School ity, zay amin'ny 28, 29, 30, 31 ary voalohan'ny volana septambra. Ny antony anohanan'ny Indomie azy voalohany indrindra dia noho ilay Indomie sakafo tsara tokony ho sahaza ho an'ny rehetra, na ny kely na ny lehibe, na ny antitra na ny tanora, zany hoe ho antsika rehetra. Dia nezahana mihitsy hoe ao amin'ny Back to School, satria Back to School dia omena hampahafantarina antsika hoe inona marina zany Indomie zany, manahoana ny tsirony, fa sahaza ho antsika izy. Zany hoe miavaka tanteraka moa zany ny hoe fandraisana zany, mandray anjara moa, fandraisanareo anjara ao anatin'io hetsika io noho ny ianareo mpanohana izay, toa ohatry ny ahoana zany? Manohana zay zany hoe misy be dia be za fantatro mihitsy, tonga dia fantatro matoa tonga dia nitapahako ny teniny se manohana zay, ary zay natao hoe misy hetsika atolotra ho antsika zay tonga ao, ary zay tsy tonga aza fa zao dia efa mampahafantatra antsika rehetra sady, satria rehefa tonga ao ny Back to School eo ianao amin'ny alarobia, dia izay tonga 500 voalohany zay aloha voalohany indrindra, hetsika ataon'ny Indomie sady zay, raha tonga voalohany 500, zay tonga 500 voalohany dia zaraina maimaim-poana Indomie ho anao. Tongava ianao de mandalova amin'ny Indomie am'izay hoe ho andeha any Back to School e, ho any Grande Foire de Tana e, de mahazo an'izay. Fa na izany aza koa aza adino fa mitondrà, tsy ilay tonga 500 voalohany fa ianao rehefa makany amin'ny na alarobia na alakamisy na zoma na sabotsy na alahady, mitondrà ianao sachet anankiroa fa tonga de omena Indomie anankiray ianao. Fanomezana daholo zany rehetra zany. Isan'andro ve zay sa amin'ny andro voalohany isian'ny hetsika ihany sa isan'andro mandritra ny andro 5 andro? Isan'andro ka, isan'andro ka, mitondra sachet foana ianao dia mahazo ka. Ary le 500? Le 500 tonga voalohany ianao, tonga voalohany ianao. Raha amin'ny le alarobia io de omeny an'izay ianao. Firy kosa ny stand hoe ahitana ny Indomie izay? Ny stand ahitanao azy, raha vao miditra ianao zao, vao miditra avy aty amin'ny Gerbor, de misy stand hoe 183, 184, 185, 186. Ireo stand ireo de stand natao amin'ny vente zany, hoe ny hividiananao an'ilay Indomie zany zay, vente daholo no hitanao. Fa zay koa mbola manana stand anankiray, stand 151 sy 150 io indray de misy ny niam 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 niam, zany hoe anandramanao ny tsirony le restauration io. Ankoatran'izay alefa tsy maninona ka, ankoatran'izay de zao mbola misy koa le fiara, misy fiara ao, snack mobile ahitanao an'izany koa e. Zany hoe ny tiako lazaina hoe maninona misy an'izany ny Indomie, mantsy zava-be dehibe zany hanome fahafaham-po tanteraka anao ny Indomie, ahafantaranao fa tsara ny Indomie, be otrikaina ny Indomie, azony hohanin'ny olona rehetra ny Indomie, tongava ianao fa omena an'izany ianao ao. Manahoana kosa ny lafiny hoe vidiny, satria izay moa no tena matetika andrasan'ny olona rehefa misy hetsika toy izay, dia hoe misy fihenam-bidy zany? Misy fihenam-bidy e, tsy miakatra ny vidiny fa tonga 600 ariary, ary raha mividy azy ianao ka mividy maromaro na mividy amin'ny carton ianao de tsy maintsy omena fihenam-bidy be dia be ihany koa, zay zany no hita ao ihany koa. Mbola be dia be ny tiako lazaina fa mba te hanome tsiro anao fotsiny aho hoe mandehana ange ianao hoe fa ho hitanao ao zay, ho hitanao ao dadavy, ho hitanao ao pasitera. Izany hoe misy fanentanana samy hafa mihitsy zany. Ay, aoka fotsiny. Sady i dadavy dia natao ho an'ny ankizy. Dia ny ankizy rehefa tonga ao, ity izao misy an'ity, hitanao ity, ity. Misy kilalao mihitsy zany e. Misy kilalao, misy kilalao, misy kilalao homena ho anareo a, dia misy loka maro samy hafa fa ireto ny loka vao nentiko ireto. Sac a, sac Indomie. Dia ity koa misy Indomie zaraina ho antsika rehetra. Fa ankoatran'izany, mbola misy t-shirt ao, misy gobelet ao, misy baolina ho an'ny ankizy moa izay zarain'i dadavy dia mazava ho azy. Be dia be e! Zay mbola tsy voatanisako. Fa ny zavatra ataoko aminao, inona moa mahatonga ny Indomie manao izao anao? Tongava ianao andramo ny Indomie. Matsiro a! Hum! Miam! Eny ary e, misaotra ny Pastera nitondra an'izay fanazavana, fanampim-panazavana izay moa ho an'ny mpijery antsika ny tokantrano amin'izao hariva izao. Dia misaotra antsika rehetra.